Ireo lohatenim-baovao izao alina izao tsy mbola voadinika nandritra ny fihaonana sy fiaraha-misakafo teo amin'ny Prime Minister sy ny solombavam-bahoaka Omaly Tenimahazo Arivo, ny fizarana an'Antananarivo. Olona efatra no namony ainy sy tao mainty rano noho ny fifamonoana teo amin'ny olona sakiaka ombo nogazana noho ny dina sy ny praidina. Olona efatra hafa kosa no efa no samboro ny mpitandron'ny filaminana ary isan'izany ny ben'ny tanàna ny mainty rano. Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao alina izao ary manasantsika rehetra hanaraka ny vaovao eto amin'ny TV Plus Madagasikara amin'ny fiteny malagasy amin'izao alina izao. Fanitsidika antsika rehetra any an-tokantrano ny sampany fampalalam-baovao amin'izao alina izao anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany ary. Potika sy mainy biraon'ny JIRAMA ao Bazaribe Toamasina noho ny fandrobana nataon'andian'olona leon'ny delestage any an-toerana. Olona telo kosa no nosambonin'ny mpitandron'ny filaminana hatreto. Fa ho avokosa ny orana amin'ny tolakandry ny andriny noely ny 25 desambra izao raha ny tomba ny mpamatatra ny toetrandro mitohana izay tsy izy ihany koa ny fifamovozana eto andrenivohitra amin'izao ankatoky ny fety izao. Ary farany ny eona mivantana sady afaka ny tafa tamin'ny filoham-pirenena Eratsona Mampianandro any Maraina ireo ankizy misy dimy mendrika indrindra tamin'ny fifaninana lahatsoratra no karakarainy tetika sa avy mety president fa tsy ny masovo amerikanina vola ary toana ny ministera ny fanabeazana. Irosotsika avy hatrany ny votoatin'ny fampalalam-baovao ho nisy andian'olona nandroba sy nandoro ny biraon'ny JIRAMA tao Bazaribe Toamasina Omaly alina. Vaky avokoa ny fitaratra rehetra noho ny torabatso nataon'ireo honondian'olona nandroba saika andoran'izy ireo avokoa ny fiara sy ireo milina mpitsinjara herinaratra atao amin'ny JIRAMA raha tara ny fahatongavan'ireo mpitandro ny filaminana. Efa tafiditra atao anaty birao sy ny faritra misy ny JIRAMA niaraka tamin'ireo mpinoe efa nirehatra izy ireo no tonga ny mpitandro ny filaminana nitifidanitra sy nanao nandatsaka entina mandatsa ranomaso ny mpitandro ny filaminana entina andravana ny fandrobana. Olona telo no fantatra fa voasambotra hatreto noho ny atezerana havokatry ny delestage lava reny ao Toamasina ny fantatra fa antony izao ho fandrobana izao. Patrika Soniriana sy M Sadjudika. Nivoaka teny amin'ny arabe avokoa ny ankamaroan'ireo olona amin'ny faritra Tapakajiro Omaly alina nanomboka tamin'ny valora tao Toamasina. Mitondra zava-maneno toy ny kirioka sy nanapopoka sarimbolany avokoa izy ireo. Ireo faritra tena iaran'ny fahatapahan'ny jiro maharitra toy ny tao Tanambosaingy sy Mangarano ny tao Ankiriry sy Ambolo madinika ny nahitana anetsika. Taorin'ny diabe dia nanao diabe tany amin'ny JIRAMA izy ireo. Nitoran'izy ireo sinompotehan'izy ireo tamin'ny alalan'ny torabato ny biraon'ny JIRAMA tao Bazaribe Toamasina. Noho ny fahatezeran'ireo vahoaka amin'ny fisian'ny fahatapahana jiro lava reny no antony raha nanambaran'izy ireo. Afaka nanao izay tiana natao manoloana ny biraon'ny JIRAMA ireo mpanao fihetsiketsehany satria tsy nisy na mpitandro ny filaminana na dia iray aza tonga nandravany hetsika na dia nahitana mpitandro ny filaminana nanaraka teny afarany ireo mpanao fihetsiketsehana nandritra ny diabe nataon'izy ireo. Vokany, vaky avokoa ny fitaratra rehetra avy ety ivelan'ny birao sy tao anatiny noho ny torabato ary mahay ihany koa ireo varavaran'ny birao. Saika nidoran'izy ireo avokoa ny fiara rehetra tao amin'ny JIRAMA sy ireo milina mpitsinjaran'ny herinaratra satria efa nisy tafiditra tao anaty birao sy faritra misy ny JIRAMA niaraka tamin'ireo pneu efa nirehatra ireo mpanao ny fihetsiketsehana. Ory ray latsaka taorin' ny fandribana ny tonga ny mpitandro ny filaminana. Avy hatrany dia nanao tifidanitra sy nandefa entona mandatsa dranomaso noho ny famaroany ireo mpanao fihetsiketsehana izy ireo. Tsy nisy ny ainana foina ny naratra. Mpanao fihetsiketsehana telo lahy no voasambotra. Ankoatr'ireo mpitandro ny filaminana dia tonga teny amin'ny JIRAMA ihany koa Omaly alina ny mpamono afa avy amin'ny sapeur pompier commune Toamasina. Tsy nisokatra amin'ny biraon'ny JIRAMA androany tontolo noho ny fahasimbana. Mandeha ihany koa ny fety ao Toamasina tamin'ity andro ity fa saika nisy fihetsiketsehana ho samihafa. Ny iray dia saika mbola nisy toy ny hetsika fanoeran'ny fisian'ny delestage ao Toamasina ary fidinana an-dalambe saika ataon'ny komity tsy manaiky ny tsy maty manota na KM3 amin'ny fanoerana ny fampihavanana amin'ny mety amin'nytsorana madidio ny filoteoloha Marc Ravalomanana saingy tsiraikitra izany. Noho izany
dia misy ny fivoriana ataon'ireo mpitondra fantsakanina sy ireo mpitandro ny filaminana ho Tomasina tamin'ny etandro teo. Mbola tsy nisy mipika kosa ny dinika hatramin'izao. Amin'ny vaovao avy any amin'ny faritra atrasa angy any Maintirano kosa dia olona efatra no namony ainy sy to amin'ny distrika nisy Maintirano nandritra ny fifampitifirana teo amin'ny samy fokon'olona nanana ny ombony gazana tao anatin'ny vala iray. Ny fampiarana ny dinany melaky tsimpolo no mahatonga ny fifandonana raha ny vaovao voaray avy any an-toerana ny kasany akany ombiny tamin'ny vala. Ireo fokon'olona sasany izay voalaza fa notariny be ny tanàna ka nahatonga ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ireo mpitanany omby. Olona efatra no voasambotry ny zandary any an-toerana hatreto ka isan'izany ny be ny tanàna ny Maintirandro. Natsangana ihany koa ny organe mixte de conception izay ahitana ny solotena ny faritra ny fitsarana ary ny polisy pirenena hoy ny komandin'ny zandary any amin'ny faritra Miraky. Raha tsika ny fanampana zavana mikasika izany. Tamin'ny asabotsy 20 desambra efatra amby folo sy roa arivo tokony tamin'ny folo ora sasany maraina dia nisy tokoa ny fifandonana aniseho tao amin'ny renivohitry ny kommune le tanatanana ao anatin'ny distrika ny Maintirano faritry Melaky zany. Izany disadisa zany dia niteraka fahafatesana olona efatra de roa naratra. Izy io zany nahatonga ny fifandonana dia avy amina resaka dina zany ny fandohan'le disadisa satria misy ny ankilany a zay nampiasa ny dinany Melaky Tsimpoly a nampiditra foriera omby tao amin'ny kommune Betanatanana. Miisa efatra ireo olona voasambotry ny tandron'ny filaminana nanomboka omaly ka isan'izany ny ben'ny tanàna ny Maintirano izay tompony andraikitra voalohany ao amin'ny tanàna. Mbola tsy voamarina kosa nefa raha nitifitra ireo nakany omba marina ity ben'ny tanàna ity fa ny fanadihadiana no hamantarana izany ho ny zandarimarim-pirenena. Naverina any an-toerana ihany koa ny miaramila 50 avy amin'ny FIGN Fort du Chêne avy nanao opération coup d'arrêt 3 ampandritany tany Maintirano. Mikasika an'le maire aloha zany a, ny maire dia isan'ny tompony andraiky zany satria be ny tanàna. Fa aleo izy nitifitra sy tsy nitifitra resaka famotorana mamoaka an'izay. Fa tompony andraikitra voalohany zany a am'le amabe ny tanàna anazy. Ny ankety mbola mandehatra amin'izao antsika miteny zao. Efa misy olona voasambotra ny arzay lazainao zay hoe maire zany isan'izany samborona dia ao milamina zany hatramin'izao aloha zany any fanazanana azy zany a ho avy mifetin'ny farantaona tsy fantatra mety fifandinjavatra zay mahatonga ny andray fepetra zany a andefa renfort akoatra ny avy any amin'ny région any amin'ny distrika hafa dia misy koa zany ny avaty amin'ny monaty a ny gendarme avy any Fort du Chêne analefany. Misa efajato ireo omby voatana atao anatin'ilay vala nogazina atao be tanatanana. Mbola voatazona ihany koa ireo omby ireo amin'izao raha ny vaovao iray avy any an-toerana. Vaovan'ny politika kosa indray nisy ny fihaonana teo amin'ny Prime Ministra sy ireo solombavam-bahoaka omaly teny amin'ny lapam-panjakana teny Mahazo arivo. Tsy mbola voaresaka nandritry ny fihaonana ny fizarana an'Antananarivo raha nisy tatitra avy amin'ny solombavam-bahoaka. Nandrasana nandritra io fihaonana io anefa ny fampahafantarana bebe kokoa ny voarakitry ny volavolan-dalàna mikasika ny sata manokana mifehy an'Antananarivo taorian' ny fangatahan'ny solombavam-bahoaka teny amin'ny anteny miera-pirenena. Any amin'ny tapaky ny volana janoary any mantsy no voafaritra fa mety isy ny fivoriana tsy ara-potoana ny anteny miera-pirenena entina andaniana sy andaniana ny sata manokana mifehy Antananarivo. Ianatra Rahalahirisosy omegarany avjaona. Ny tsy fahafantaran'ny solombavam-bahoaka ny votoatiny ny volavolan-dalàna momba ny sata manokana amin'ny fehy an'Antananarivo no niteraka ny fandavan'izy ireo andinika sy andany io volavolan-dalàna io nandritra ny fivoriana ara-potoana ny anteny miera-pirenena farany teo. Aina hiteraka korontana sy fifankahazoana eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny mponina avy amin'ireo kommunina voakasika ny fanovanina ny fandaniana io volavolan-dalàna amin'ny fehy an'Antananarivo io izy ireo. Nangataka amin'ny isin'ny fihaonana eo amin'izy ireo sy ny mpikambana ao anatin'ny governemanta ny solombavam-bahoaka isin'ny fampahafantarana ny volavolan-dalàna momba ny fizarana an'Antananarivo mialohan'ny hitondran'izany any amin'ny fivoriana tsy ara-potoana mety ho tanterahana ny tapaky ny volana janoary 2024. Nampiantso fihaonana sy fiaraha-misakafo tamin'ny solombavam-bahoaka ny Prime Ministra ny herinandro lasa teo ary notanterahana omaly teny amin'ny lapany Mahazo arivo izany. Nanantena nisian'ny resaka momba ny fizarana an'Antananarivo nandritra ny fihaonana ny ankamaroan'ny solombavam-bahoaka saingy tsy voaresaka mihitsy izany omaly raha ny fampitam-baovao avy amin'ny solombavam-bahoaka hatrany.
efa tokony hanomboka nefa ny fampiresahany eo amin'ny rotonta ahafahany solombavim-bahoaka mahafantatra amin'ny atsipirindy ny voankasika io volavolan-dalàna momba ny santana Antananarivo io. Tokony asaina anatrika ny fionina ihany koa ny mpitantana eny amin'ny kaomina voankasiky ny fanovanina ahafahan'izy ireo maneho ny heviny sy mahafantatra ny vokatry ny fampiaran'io zato io hoy hatrany ny solombavam-bahoaka. Amin'ny taona 5 sy 2000 no vinavinainy sy voaka ao anatin'ny lisitra be ny kompanie mpitaterana nasionaly Air Madagasikara raha ny fanazavana ny entin'ny ministra ny fitaterana androany. Ny tsy fananan'ireo teknisianny Air Madagasikara traikefa amin'ny fikarakarana ny fiaramanidina ATR sy Boeing no anisan'ny olana teo aloha amin'ny fiainan'ny Madagasikara anatin'ny anexa be hoy ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro mahasahana sehatra maro amin'ny lafin'ny teknika ny fepetra eny amin'ny seranan'ny mpiaramanidina iraisam-pirenena tahaka ny eny vato ka antony mahatonga ny teknisiana malagasy tsy maintsy maharaka ny fiofanina avolenta. Maro ireo ezaka atao hoy ny ministry ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro amin'ny afahan'ny Madagasikara miala ao anatin'ny anexa be ho an'ny taona 5 sy 2000 ho avy io. Misy saina Rambondrainy rehefa nandrina Arjona. Teknisianina malagasy maro no efa manaraka fiofanana mahakasika ny asa fiarovana sy fikojakojana fiaramanidina tahaka ny ATR na ny Boeing. Tafiditra ao anatin'ny fepetra tsy maintsy arahan'ny Air Madagasikara ny fanarahana ny fenitra takian'ny volana eoropeana mahakasika ny fikarakarana sy ny fikojakojanaireo fiaramanidina tonga eny vato. Mila mafisina araka izany ny ezaka nataon'ny Air Madagasikara ho anty taona 2020 ity ka antenana fa hodiventiny ny ranona tsakaina ho an'ny taona 2020 hoy ny ministra ny fitaterana. Misy ezaka zany efa natao eo anivon'ny ACM zany a, eo anivon'ny Airmad zao a, io moa tamin'ny volana lasa iny a dia efa namafisy ny vondrona eoropeana fa nisy ezaka lehibe natao ny Airmad a ka nahafahany zany a niteny hoe nisaotra aloha amin'izay ezaka natao zay a, dia nahafahany ihany koa ny laza fa ny efa manana an'ilay traikefa amin'ny fikarakirana ny ATR sy Boeing ny Airmad zany, dia ka tsy tokony misy olana zany le hialana amin'ny anexe be amin'ny taona ho avy io. Raha tsy ahivina dia efa tamin'ny volana aprily lasa teo no nivoan'ny lisitr'ireo kompanie mpitaterana zafiditra ao anatin'ny annexe B ka tao anatin'izany Air Madagasikara. Efa nisy ireo ezaka natao mba tsy ahatafiditra Madagasikara ao anatin'ny lisitra mainty io saingy tsy azo nivalozana ny fanapaha-kevitry ireo vondrona eoropeana taoriany ny tombana nataony. Ho an'ireo fiaramanidina vaovao afarana ho an'ny kompanie Air Madagasikara kosa dia tsy mbola misy ny mangirana mahakasika azy. Mbola ao anatin'ny fandinihany ireo tolotra hatrany fanjakany amin'izao fotoana izao ho ny ministry ny fitaterana raha toa ka efa tokony ho tonga alohan'ity faran-taona ity ny fiaramanidina voalohany. Firenena maro tahaka ny Brezil no mifampiresaka amin'ny fanjakana ho ny ministra mahakasika ny mety ho fividianana fandifana ireo fiaramanidina izay atolotra ny kompanie Air Madagasikara ireo. Lafiny voalohany moa zany dia ny lafiny ara-ekonomika. Ny lafiny ara-ekonomika dia ny tolotra izay mety amin'ny Airmad a sy mety amin'ny fananany Airmad a no jerena. Eo ihany koa ny lafiny diplomatika, zany hoe ny fiarana amin'ireo firenena rehetrarehetra namana zany, ao a ny vondrona eoropeana, ao ny amerikana, ao ny kanadiana, ao ihany koa ny breziliana, ka zay lafiny anakiroa zay zany a tsy mainty jerena tsara hoe aiza no tsy metimety amin'ny firenena malagasy sy mety amin'ny Airmad. Ao anatin'izao akatiky ny fetin'ny noely sy ny farantaona izao dia nizara fifaliana ireo mpiasa anivon'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro. Nahazo fialasasatra 2 herinandro ihany koa ireo mpiasa ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny farantaona sy ny taom-baovao. Toy izantsika hatrany ny fampalalam-baovao mitaky ny anatanterahana ireo lalàna natsarana ny tontolo ny asa ny CTM na ny fiaraha-midiniky ny mpiasa malagasy ivondronan'ireo sindika ny mpiasa eo amin'ny sehatra tsy miankina. Takian'ny CTM ny andaniana ny fampiarana ny rijateny mikasika ny fiahiana ara-tsosialy izay tokony hitondra fanatsarana ny fiahiana ara-tsosialy izay tokony ho azon'ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy miankana. Variana amin'ny famahana ny krizy politika ireo mpitondra ka tsy mijery sy ny sosialy mipiasa intsony raha ny fanazavana nentin'ny CTM manay ny amin'ny mety sy ny korontana ateraky ny olana sedran'ireo mpiasa amin'ny sehatra tsy miankina ny CTM noho ny tsy fisiny ny fanasarana ny tontolo ny asa. Mamitina Ndrembolola sy Omegara ny Efitsona.
Endrika iray tarafana nefa tsy fahazakan'ny mpiasa ny tsy fisian'ny fanatsarana ny tontolo iasan'izy ireo ny korontana nitranga tany amin'ny orinasa Suko Mamorondava hoy ny fiaraha-midiniky ny mpiasa malagasy. Efampolony ihany koa amin'izao ireo fitoriana napetraka ireo sendika ny mpiasa misehatra tsy miankina any amin'ny mpanara-masiny asa mikasika ny tsy fanajana ny zon'ny mpiasa ataondreo orinasa indrindra fa ireo orinasa afakaba. Olana raha nambara ny CTM ny tsy fifanarahan'ireo lalàna mifehy asa amin'ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Efa nisy any anefa ny fandrafetana rijateny sy lalàna vaovao anatsarana ny tontolo iasan'ny mpiasa misehatra tsy miankina saingy tsy misy toehany izany hatramin'izao. Variana amin'ny famahana ny krizy politika ireo mpitondra eo ny CTM ka manadiny ny lafiny sosialy eto amin'ny firenena. Momba ny fehinara sosialy vaovao na le hoe nouveau code de prévoyance sosial. Hatramin'izao zany de ohatra ny oditsihita mihitsy izy io, ohatra ny fandrirarana zany, ary aminay hoe fanaovana kely abaompiasa na manomboka koa ny tsy fitazomana ny teny nomena tamin'ireo fifanarahana efa azo lazaina hoe tokony hovoaka oditim-panjakana amin'izao fotoana izao. Eo ny fitarazoan'ny fampanara-penitra ny lalàna ny fiheny asa. Maro zany amin'izao fotoana izao no azo lazaina hoe miandry rijateny dity fampiarana amin'ny lalàna ny fiheny asa ireo. Misy any amin'ny 250 any zany ny décret d'application. Manainy amin'ny mety isy ny fioaram-pefindreo mpiasa malagasy ny CTM. Sosikevitra izy ireo ny hamerenana ny fifampitaniana indray iaraha ny fanjakana ny sehatra tsy miankina ary ireo sendika ny mpiasa. Ary tsara ho fantatra ny mpitondra zany mety fantany fa ho diny tsy hita. Ary raha ho lany andro amin'izay resaka fandaminana ny resaka politika foana ny raharaha dia mazava ho azy fa ho adino tanteraka zany sosialy. Fanahina dia ny hoe raha zao no mitohy ny anjaranay dia manentina fitondram-panjakana fa raha zao no mitohy a dia mbola tsy avoritaka foana ny fiainantsika. Mitaky ny andiniana ny fampidirana ireo sehatra tsy ara-dalàna ao anatin'ny ara-dalàna ihany koa ny CTM. Ny tsy fisian'ny asa eto Madagasikara mantsy no mampiroborobo ny sehatra tsy ara-dalàna. Asa roa alina isan-taona rahabe indrindra no miforona eto Madagasikara isan-taona raha toa ka mahatratra hatrany amin'ny efatra etsy isan-taona ireo tanora miditra eo amin'ny sehatry ny asa. Ankoatra ireo, anisan'ny olana no tany isain'ny CTM fa tsy maintsy mbola treha ny mpiasa malagasy ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana sy ny delestage izay miteraka fatiantoka goavana. Laharam-pahamehana amin'ny drafim-pampandrosoana nasionaly sy na ny PND izay fanasipanitsiana ny fananganana foto-drafitr'asa goavana lehibe eto amin'ny firenena. Mbola mila mitady vola 4,500,000 ny fanjakana malagasy ahafahana mahatratra ny tanjona amin'ny PND sy manatanteraka ireo tetikasa rehetra ahafahana mampandroso ny Madagasikara ao anatin'ny fotoana fohy. Ny fanampinana avy any ivelany izay mahatratra 10,000,000 hatreto no tena hianteherana amin'ny fampiarana ny PND. Napetraky ny fitondram-panjakana ao anatin'ny drafitra ho an'ny fampandrosoana ihany koa ny fampihavana am-pirenena izay efa mandeha amin'izao fotoana izao. Raha ntsika nitatitra miaraka amin'ny sibelanandriamazava eo matratra 5,800,000 ariary na 7,700,000 ny vola tokony hiditra eto amin'ny firenena amin'ny taona 5,400,000 sy 6,400,000 raha niviana petraka amin'ny drafitra nasionaly ho an'ny fampandrosoana na ny PND. Melon'ny fioanan'ireo mpamatsy vola vonona ny anome fanampiana ny Madagasikara nefa efa matratra 5,700,000 ariary na 7,700,000 ny vola omen'ireo mpamatsy vola ho an'ny Madagasikara ho an'ny taona 5,400,000 sy 6,400,000. Misy amin'ireo mpamatsy vola toy ny vondrona Eoropeana sy ny Bady no efa nandrotsaka ny anjaran'izy ireo tao amin'ny kitapom-bolam-panjakana ny faran'ity taona 4,700,000 ity. Raha ny lamy manapetraka ao anatin'ny drafitra nasionaly ho an'ny fampandrosoana izay efa naroso teo anivon'ny anteny mera-pirenena ka efa nasipanitsiana, ny sehatry ny fananganana foto-drafitr'asa goavana no natao laharam-pahamehana na ny antsoina hoe projet d'urgence ho an'ny fitondram-panjakana. Manodidina ny 3,700,700,000 ariary ny volana natokana ho an'ny fananganana ny foto-drafitr'asa goavana ho an'ny taona 5,400,000 sy 6,400,000. Isan'ireo tetikasa kasaina ho atsangana amin'ny taona 5,400,000 ohatra ny autoroute mampitohy an'i Tomasina sy Antananarivo izay hitentina manodidina ny $2,000,000,000. Isan'ny tena tafiditra ao anatin'ny tetikasa mehana ho an'ny PND ihany koa ny famahana ny olan'ny delestazy.
akoatra ny fanafaran'ireo angovo mpivatsy herinaratra, asia mpanamboarana avokoa ireo sentrala rehetra manerana ny nosy toy ny ao Majanga sy Antananarivo. Tsy nomariana tao anatin'ny PND kosa ny tetibola rehetra ilaina amin'ireo fanamboarana ireo. Ny fanampiana avy any velany izay mitentina rivo tapitrisa dolaratra eto ny teny anteherana amin'ny fampiarana ny PND. Napetraka ny fitondram-panjakana ao anatin'ny drafitra ho an'ny fampandrosoana ihany koa ny fampihavana pirenena izay efa mandeha amin'izao sy ny fametrahana ny fitsarana marina sy tsy mitanily eto Madagasikara. Raha ny vina napetraky ny PND dia hiakatra 500 ny tahan'ny arikarena FAOB na ny taux de croissance amin'ny taona 5.4% raha toa ka 700 amin'ny taona 5.4%. Ho ferana ho 7.5% kosa ny tahan'ny fiakaran'ny vidim-piainana na ny inflation ary hiakatra 20% ny tahan'ny fampidiram-bola ao amin'ny PNB. Vadika eo amin'ny lafiny sosialy kosa isika dia faritra iray andalovan'ny fantsona mpanjinjara rano ny JIRAMA. Eo amin'ny fokontany mandro seza no misy manorina tamboho goavana nanomboka androany. Tsy tokony isy anefa ny fanorenana ny toerana ranonambarana ireo mponina manodidina. Tsy nahazo fahazondalana anorona navany amin'ny fokontany sy navany amin'ny kommuna ny olona nanorona ny fotodrafitra azy raha nambarany sy fokontany. Tsy mahazo manome fahazondalana ihany koa ny fokontany noho ny fisian'ny fantsona lehibe ao ambanin'ny tany. Tsy maintsy mila fanamboarana ihany koa ny fantsona isataona ka mety ho sarotra ny fanamboarana raha toa ka misy manosy fanorenana eo ambonin'ny sirany nambarany ny mponina antrandry. Zorabarjaona eo amin'ny sarin'ny rivotra Andrianarantsoa. Efa nitorin'ny tompon'ny tany tany amin'ny mpitandro ny filaminana ny herinandro teo ity vehivavy ity noho ny fanakana ny asa fanorenana. Tsy tokony isy fanorenana nefa eo ambonin'ny tany misy ny fantsona ary efa nilaza tamin'ny mponina teo antoerana ny JIRAMA fa tsy mahazo anaovana fanorenana intsony eto ambonin'ny ity toerana ity. Zay zany ny aron'le tiobean'ny JIRAMA dia torin'ny tompon'ny tany amin'ny deuxième arrondissement ka asa na mety zay na tsy mety raha ohatra ka hoe fiarovana an'le teo ny JIRAMA fotodrafitrasa ny JIRAMA noerovana ifokon'olona dia asa na mety na tsy mety a fa anareo zany a anareo apetraka aminareo JIRAMA zany io zavatra io fa indro vaky zany io tio io dia mindroatra an'ireny milibodra an'ireny mihitsy zay a nandeha tamin'le mepita amin'ny arabe makeo aminy. Tsy nahazo fahazondalana manorona ihany koa ny tompon'ny tany raha nambarany sy fokontany. Tsy afaka ny anome fahazondalana ihany koa ny fokontany sy ny kommune amin'ny faritra andalovan'ny fantsondranon'ny JIRAMA. Ty toerana ity zany misy manamboatra tamboho a zay tsy manana autorisation avy any amin'ny kommune. Ny mahasarotiny anay zany dia zao a amin'ny mahatompona andraikitra anay eto amin'ny fokontany dia misy a bus any JIRAMA zany a ao ambanin'ity tany ity ka io bus io a mamatsy a ny ranon'Antananarivo zany renivohitra ka no zay anton-javatra zay zany a no nahatonga anay a teny a tamin'ny JIRAMA hoe misy construction illicite eo amin'ny toeran'io. Nandefa fitarainana ny JIRAMA ny fokontany ary nilaza ny hidiny ny toerana rampitso ny tompona raikitra avy eo anivon'ny JIRAMA. Vaovao ny fifamovoizana kosa indray nahafaty olona indray ny lalan'ny baibasy ny sabotsy analasa teo. Tarika sarety roa nitondra anana ho amidy aty andrenivohitra no maty tsy tradrano ny foan'ny fiara teny amin'ny lalan'ny baipasy mandalo manamorona ny amboijanaka ny aliny sabotsy lasa teo. Nipitika tany ambany kamion ilay sarety nandositra kosa ilay fiara R12 break nandonana azy. Mikara Andriambolaza sy Joel Rantsatoavelo. Ny sabotsy alina tamin'ny 5:00 no nitranganin'ny loza teo amin'ny lalan'ny baipasy manakaiky ny fiolanana miazo any amboijanaka. Fiara R12 iray nirimorimo avy any avolonona nandona sarety. Minitra vitsimonja tao aoriany nitrangany lozam-pifamovozana natongavana iteny an-toerana. Fatoroa nivalapatra eo amin'ny arabe izay samy nioaka avokoa. Niparitaka ihany koa ary nisy lasa lavitra mihitsy ireo anana no entin'izy ireo tamin'ilay sarety. Potika tsy nisy noraisin'ilay sarety ary mbola nahazo ny lohan'ny kamion semi remorkray nifaniana tamin'izy ireo. Nijano ilay fiara ary nahita fa maty ireo olona roa ny foany dia lasa nirifatra nandositra vetrana izy rehefa avy nijery ny voa tamin'ny fiarany. Ireo mpitondraka lesa ireo a teo alohan'le radosy fa teo alohan'le radosy ireo le radosy iny nandeha mafy dia avany dia tonga dia natosy ny avany le ireo olonireo a dia le kalesa io nipitianaka teny efa ireo olonireo tonga dia voahisany tao voadonany tao ireo olonireo dia le kalesa zany nakaty aminah fa ireo olonireo a tonga dia fahitantsika ireo amin'ny mpivoan'ny arabe ireo dia avy eo moa izy a dia izy jana nivoaka teo izy matsanylesa fa hihinao a ty ataonao ty
dia hoe aza koa raha ohatra izy mba agago izy tonga dia efa lasa izy nandeha nanamboary le capon dia lasa zareo ntsoko tsy fantatra ny zatsy na azy le numérony anankiray aloha hitako tao anatiny dia nisy vehivavy iny tao niaraka tamin'ny toko nojerena ny tao anaty kitapon'ireo niaran-doza somba misy taratasy afantarana mombamomba azy ireo ampandrenesana ny fianakaviany rano kely sy mofo kely karazana vatsy an-dalana miaraka amin'ny lamba firakotra mitany amin'izy ireo raha ny fahitan'nyreto olonreto dia andeha hitondry ireo ananareo amidy amin'ny tsena izy ireo noho izao sendra ny lozy izao ny lamba firakotra tany amin'izy ireo moa no namonosana ireo razana ireo fa mitohana izay tsy izy ny fifamoivozana amin'izao akatoky ny fety izao eto Antananarivo renivohitra ho an'ny mahazo atretsy ampifilo ohatra dia adin'ny efatra na adin'ny dimy nanaovan'ireo taxi be izany ampandalana izany miena ihany koa araka izany ny lalana vitan'ireo fiara fitateram-bahoaka ao anatin'ny iray andro raha tokony avita toro enina izy ireo ho de zara raha mahavita toro efatra ao anatin'ny indray andro no ny fitohanan'ny fiara tsy afaka manao hitsin-dalana ihany koa nefa ireo fiara fitateram-bahoaka mba ampianana ny fahalavirandarana ka zary lany fotoana eny amin'ny fitohanan'ny fifamovozana izay sikaritra ao anatin'izao fotoana mialohany noely izao fa ny lalan-dehibe tahaka nanosy Analakely Antanimena Ambozatovo mipakatra ny ndrano tena ahitana ny fitohanany fiara misy ainalana mondrainy rivonatrinaritsana tsy mahavita ny lalana falehisan'andro intsony izahay io ireo mpamily fiarakaretsaka raha tokony ahavita korsa enina ao anatin'ny ray andro dia miaina hotelo izany noho ny fitohanany fifamovozana mahery vaika ka mampiditra fatiantoka ho an'ireo mpamily miena aloha zany zao ny korsa vita amin'izao satria ny ambotaiazy raha malala fa tena mitohana be zany ny fifamovozana normal zany miakatra ihany koa zany ny tarifa afara mavita betsaka zany ianao amin'ny dimy eo satria le mbotaiazy tena enjana be mba mifanovy ao anatin'la fetifety agnamba n'la olona rahany hoe mivoaka daholo zany provinsa koa mety hoe eto tanàna daholy petsena nfamoafa hoa dia zay zany tsy dia mavita korsa firy mihitsy satria en plus le tômôbila raha vao tratra mipressazyn'la mbotaiazy zany dia misaofy raha eto makanydravagna zao ataoko hoe mialeta amin'ny raika ambe folo ohatra la amin'ny ray ihany ny tonga any zany mafy ihany koa no mahazo ireo fiara fitateram-bahoaka sy ireo olona miaraka aminy satria maharitra ora maro ny fanaovana kilômetatra vitsivitsy nefa vita ao anatin'ny 15 minitra izany dia raha ny tokony ho izy toro dimy ihany enina raha ny tena izy tena ena mihitsy zany tômôbila raha ny tena izy tsy afa miala amin'ny fitohanan'ny fifamovozana araka izany ireo rehetra mampiasa lalana eto andrenivohitra raha ny filazanaireo mpamily dia ny fisian'ny fiara marobe loatra min'ny vizivizy eto andrenivohitra no mahatonga ny fitohanana koatra ny fahasimban'ny lalana sy ny mpivarotra ny amoron-dalana izay mangany fotsiny amin'ny alafomba vao afatanteraka kosa indray dia niona tamin'ny filoham-pirenena eratsaola mampianina androany maraina ireo ankizy misy adimy mendrika indrindra tamin'ny fifaninanana lahatsoratra no karakarainy tetikasa avy mat president vatsiny masovo amerikanina vola ary toana ny ministera ny fanabeazana nampafantarin'ireo mpianatra miisa dimy tamin'ny filoham-pirenena ny olana hatrehan'izy ireo ka sakana amin'ny fampandrosoana toy ny tsy fandriam-pahalemana ny tsy fampian'ny fitaovana any an-tsekoly ary ny fahantranon'ny mponina any amin'ny faritra matsiatra ambony sy amorony manihy hitadiavana vahaolana aingana ireo fitarainana ireo hoy ny filoham-pirenena rehefa ao anatin'ny laharam-pahamehany ny fianjakana amin'ny titoana ity ny aona tamin'ny filohan'ny antenimiera-pirenena sy ny ministry ny fanabeazam-pirenena ihany koa ireo mpianatra miisa dimy ireo njaka andre mahery joel ranjato alvelo androany maraina no niditra ny lapany avoloa voalohany iravolon'ny aina pakerete avy ao sandran-da florete avy aona sandratrondry isandra zozianina avy eo alaka misy namboma lalangina iprisilete avy ao ambojafy ambalavao ary marceline avy ao atalatanapano vohibato miendrika indrindra tamin'ny fifaninanan-dahatsoratra no karakarainy ny tetikasa avmet ve president toanan'ny masovoa amerikanina vola tanjon'izy ireo ny any eo amin'ny filoham-pirenena ny vinan'izy ireo fampandrosoana ny faritra sy ny firenena ny momban'ny tanora dia maro ny tanora tafita fianarana nefa nisy mahita asa no tsy fampian'ny asa eto madagasikara ny momban-tsaza kosa dia maro ny zaza mbola tsy miditra an-tsekoly no tsy fananandray aman-dreny mbola fampandrosoana madagasikara fahasalamana fanabiazina filamina rahanay dia tsy milamina tany ary fa
momban'ny fandriam-pahalemana dia hita fa sy milamina misy ny faritra misy anay nosotapian'ny gendarme ray pirenena ka mangatakanao andro natao fanompirenenanay mba iseraikaiky anay any ambanivohitra fa hita tena misady tena misady maro ireo ankizy any ambanivohitra latsaky ny valo ambin'ny folo taona nefa tsy miana tsony manakandro kisoa miandro eo ampilony tsy fahampian'ny fitaovandray aman-dreny ampianarana azy. Nambaran'ny filoham-pirenena hery raha zao anara-mampianina fa tsy maintsy ataon'ny fanjakana izay jerena ainga an'ireo olanaireo ary atao laharam-pamehana ny fanampiana ny ankizy. Fa zara daka hitanareo ankizy hoe sato ary mahay mampita hevitra tsy ampiambambana mihitsy a amin'ny fomba tsotra fomba mazava voaray voaray tanteraka eniko ny afatra avy aminareo eniko ny hetaheta zay tianareo ankizy tianareo tanora ampitaina amin'ny filoham-pirenena ampitaina mpitondra ty firenena ity ary hojereko akaiky di akaiky zany zavatra zany a satria avy amin'ny mponina zay maro misy andritra eto Madagasikara ny mihoatra ny dimampolo isanjatin'ny mponina eto Madagasikara dia latsaka roapolo taona ka dia rarony loatra raha ohatra ka hoe maneho ny heviny amin'ny alalanareo a vatana amin'ny filoham-pirenena ianareo zany. Nahazo fanampiana ray etsiariary tsirairay avy avy amin'ny filoham-pirenena izy dimy ravavy ary nahazo fanomezana ihany koa noho ny fahatongavan'ny fetin'ny noely. Taorian' izay dia niona tamin'ny filohan'ny antenimera-pirenena Jean-Marc Sarakotomamonjy ihany koa izy dimy vavy reto fionana natrehan'ireo solombavim-bahoaka avy amin'ny faritra ny eviny avy. Nambaran'ny filohan'ny antenimera-pirenena fa mendrika nipetraka amin'ny toeran'ny parlementeran'ny ankizy izy dimy vavy izay manana ny fahaizana sy fahasahiana amin'izany andraikitra izany. Mendrika torana ny zavatra misanga amin'izao parlemanoa ihany koa zany dia mendrika ny ampaherezina hatrany amin'ny lalana izay nomanao satria efa hita soratra avy an-trany fa tena olona hotokony andraikitra ambony eto amin'ny firenena ary zay ny andraindraina aminareo. Ny sabotsy teo dia efa niona tamin'ny minisitry ny fampianarana izy dimy ravavy reto. Nambaran'ny minisitry ny fampianarana fa zava-dehibe ny fisian'ny sehatra fanin'ny ankizy maneho hevitra ka tsy maintsy tohanana hatramin'ny farany. Ankoatr'ireo fihoanan'ireo dia afaka nitsidika voalohany renivohitr'i Madagasikara ihany koa toy ny tsena ireto ankizy ireto. Fotoana nahafahan'ireo ankizy nitsidika toeramanatantara ihany koa toan'ny Rovan'ny Manjakamiadana, ny Tetsianosy, ny Kianjabe, ny Mahamasina. Izay eto amin'ny TV Plus Madagasikara moa dia tsy mitsaratry ny maneho ny fiarabana manokana ho an'ny mpiara-miasa Njakandriamahery sy fanjam-piara-miasa aminy ao anatin'ny tetikasa avy mety president. Toy izay tsikatrany ny vaovao amin'ny lafiny famantarana ny toetrandro. Tsisy ny rotsakorona mandritra ny andro ny sasakan'ny noela nambaran'ny mpamantatra ny toetrandro. Ny dimy amby roapolo desambra ariva kosa no ho avy ny orana raha nambaran'ny mpamantatra ny toetrandro hatrany. Ny alin'ny faran'ny taona kosa dia iaina ao anatin'ny rotsakorona tanteraka ny eto andrenivohitra raha ny tompo ny mpamantatra ny toetrandro. Any amin'ny volana janoary kosa no hisy ny rivo-doza eto Madagasikara. Narindra tiana ary fitaraka to manala. Efa tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka sika izao raha ny nambaran'ny mpamantatra ny toetrandro. Tsy dia hisy firy ny orana mandritry ny fetin'ny noely raha tsy nitolakandro raha ny fanazavana. Fa hanomboka hirotsaka kosa ny orana ny 28 desambra ary tsy hijanona raha tsy aorin'ny fetin'ny farany taona raha ny fanazavana hatrany. Mbola azo lazaina ho vitsy ny rotsakorana tamin'ity raha hoarina ny tamin'ny heritaona raha ny nambarany mpamantatra ny toetrandro. Ny fetintsika dia misasakalan'ny 28 desambra dia maina ny andro a saiky manerana ny nosy fa ny tolakandro eo amin'ny takarivo eo izany a no misy ny orana indrindra faritra sasany tsy faritra manakaiky avoana zany ny tena betsaka ny orana. Ny amin'ny farany taona izany ny fety farany taona dia andrasana ny fisian'ny orana aloha vinavinaina hoe ho betsaka ny orana. Fa tsika amin'ity fety krismasy ity aloha izany a dia tsy dia misy betsibe tsy dia holatsaka betsaka ny orana izany. Tsy hanomboka kosa ny rivo-doza raha tsy any amin'ny volana janoary any raha ny nambarany ny avy eo anivo ny famantarana ny toetrandro hatrany. Nahitana fiakarany ihany koa ny maripana mandritry nyity fety ity raha hoarina ny teo aloha satria manodidina ny 20 hatramin'ny 28 degré selsios. Fa efa tafiditra ao anatin'ny dingany manasadala ny lalao fifaninanana Miobi Kids eto amin'ny TV Plus Madagasikara raha tsika ry ny santionany sy amin'ny raha tafiakatra amin'izany. Ko satria hoe efa lalao manasadalana dia hita ho ny tombo hatrany ny ezaka nataon'ny ankizy sy nambabo ny fondrom-pitsara. Ny santatra izany sy ny antsa ny fanantenanina
noely tokoa moa ny andro ka nanaja ny loko mena sy fotsy izy ireo. Manaraka izany avy eo ny mampiara-peo amin'ny feo tena miavaka tokoa, tsy latsa-danja ny karazana seho an-tsehatra entina andravana ny fampisehoana. Fotsibotsika toy ny fadiovan'i Jesosy zazakely tahaka izany ny fitafiana no fidiandreo ankizy amin'ny tarika antsa ny Marie Martha. Ireto kosa no tarika antsan'ny fanantenana anisan'ny voatsongo hiatrika ny manasa-dalana. Nanaraka azy ireo ny lira fiobiana zandriny. Vavy marobe kosa no mandrafitra ny ika fiderana. Tafakatra ny atrika ny manasa-dalana ihany koa ny amboara-peo ny betela ambodimita. Fianakaviana mihitsy kosa indray no mandrafitra ny SRMK. Fikambanana mpiara-mianatra kosa no namarina ny manasa-dalana niaraka tamin'ny Angels Group. Tsy adinona hatrany moa ny nizara fahaliana ireo nandray anjara tamin'ny Ob Kids tamin'ny fizarana fanomezana ireo ankizy. Mahakasika ny fandaharanao rahantsika eto amin'ny TV Plus Madagasikara kosa indray ireto avy no hitanao anatin'ny fandaharana fandomoto rahampitso fitalata tatelo amin'ny 20 desambra amin'ny enora riva izay iarahantsika amin'ny meva ampahafantarina ny marika motocraft sy ireo tombontsoa azo avy amin'ny fampiasana izany. Ao ihany koa ny resaka mahakasika ny fiara 504 sy 505 ao ihany koa ny tondrana ny tapany faharoa amin'ny randonnée izay nataon'ireo mpankafy ny SSV sy ny quad tany ny faritra avaratra atsinanany nosiny. Azadinonary ny famerena ny fandaharana fandomoto ny alarobia voalohany ray amin'ny ray ora torakandro azafady sy ny alahady amin'ny enora sasany ariva. Izany koa no mamarana ny vaovao amin'izao alina izao. Aza mbola misaraka amin'ny TVPlus Madagasikara, mbola misy eo ireny nivozao vaovao izao, ny vaovaoparitra avy any amin'ny Mananjary, Toliary, Antsirabe ary Tomasina aorian'izay no anarantsika ny Ob Kids. Velomatompoko. Thank you.